Ireo vaovao ara-pinoana songadina ny farany herinandro teo kosa no nohizantsika ny fampahalalam-baovao azy ny tanterahana omaly azy ny fankalazana ny jobily fa 5 taona nampitandrina nampitandrina Randriana Solo Marcel Dede mivady teo anivon'ny fiangonana FJKM Matsinjo fiorenana nanotrina azy ireo atao anatin'izany moa ireo zanakam-pelezana ankoatran'ireo mpino ao an-toerana. Fotoan-dehibe nankalazaina omaly teny amin'ny FJKM Matsinjo fiorenana omaly tokoa no fankalazana ny jobily fa 5 taona ny hitandreman'ny mpitandrina Randriana Solo Marcel Dede mivady. Vory maro arak'izany ireo mpino ary natevin-darana azy ireo ny zanakam-pelezana nanatrika izao fotoan-dehibe izao. Voalohany aloha teny ambara dia zao misaotra an'Andriamanitra rain'ny kristiana rehetra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy nahatanteraka ity fotoana ity ary raha ny ambangovanga ny ambara dia zao fankalazana an'Andriamanitra noho ny jobily fa 5 taona nanatanteranay miasan'ny mpitandrina fa ny zavatra anankiray tsara soritana io 5 taona nanatanteranay ny asan'ny mpitandrina io dia ny 7 taona dia natao tamin'ity toerana FJKM Matsinjo fiorenana. Mbaly moa tsika ny alahady zao eto fa mbaly zao 5 oktobra no niarahana tamin'ny fiangonana 7 tavo tato amin'ny synode apartany Antananarivo Atsimo synode apartany Antananarivo Atsimo izay nitariny président synodaly tamin'izany no tena nanehoany fiangonana teto an-toerana mba fankasitrahana anay izay isaorana manokana ny fiangonana FJKM Matsinjo fiorenana fa ny androany ndraiky kosa niarahany reny fiangonana sy ny zanakam-pelezana azy izany hoe indroany ataona izany fotoana 6 oktobra 5 oktobra. Efa napetraka mpitandrina nandritra ny fotoana ny vina entina hiatrehana ny 5 taona manaraka nasongadiny tamin'izany ny fanitarana ny fotodrafitrasan'ny fiangonana. Rehefa fotoan-dehibe tokoa dia mitombo ny isan'ireo mpino ary mahatratra 700 izany ary mahatratratra amin'ny 500 kosa rehefa miaraka amin'ny synode apartany Antananarivo Atsimo. Nanamarika ny fotoana ny sakafom-pifaliana izay nitanterana teo amin'ny sekoly tsy lavitra ny FJKM Matsinjo fiorenana.